Nivadiky ny tantara, hiderantsika an'i Jesosy amin'izay! Hosana! Aoka ny namboatra azy amin'izay no deraina amin'ny lelanao. Aza omena ny rangahy lavarano ry koa e! Tsy azony koa? Atsangano tànana izay tsy azony intsony ary. Aleloia! Vonona fa hanao sonia androany. Nao ary, feno rano. Ao ary. Mino aho fa teneno ny akaikinao. Tsika manomboka androany hoe tsy hivadika amin'io tsaratsara io intsony. Satria tsara ny babanao e. Tsara ny babanao e. Tsara koa ny mamanao. Tsara Jesosy hoe. Tsara tsara tsara. Alléluia. Tamin'ny alina niresaka izay amin'ireny. Zao izay ambarako anao e. Mbola mbola misy fanampiny anie ozy io anara tsaratsara io e! Fa zay ozy no omeko ho zakanareo. Eo tsara ozy e! Izy io ozy tsy raha roa ihany. Tsy raha roa ihany hoe tsara tsara de mijanona eo ozy. Zao ozy a! Jereo tsara ozy a! Amin'ireo mianatra aby ireo mahay ohatra hoe tsara Ampiana tsara firy zay? Roa zay. Dia tongono amizay aloha zay. Tsara, tsara. Mihoatra ny tena tsara. Mbola ampiana ray ozy. Tsara. Dia tongono fa miverina efatra ny tena hoe tsara, tsara. Efatra ozy zay. Safena tsisy fahatapahana zany io anarana io kay zany. Mitohy fahizay foana. Tsara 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 tsara. Fa sarotra ozy nanao olombelona handeha amin'ny lalana iny miteny tsara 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 ohatry ny lasa adala angamba le olona. Dia tsisy olona antsoina hoe iza ny anaranao? Ry anona ry anona, Rakotomamonjy, Zafimahaleo, Zanamahasoa, ry Christine ohatran'izao. Aia no anarana lasa 150? Ka tsy vitan'ny lelanareo izany, dia aleo atao roa avao romenao teneninao. Fa io anaranao tsy raha roa fotsiny fa 160 miverina. Tsara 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 tsara. Mandeha bakety zany ianao a, jusque ery an-tanimbary ambany any dia mbo tsy mbo tsy tapitra ilay fanononana ilay anarana. Dia ho vitantsika ve zany? Nahafoizina ilay raha ody indray tsara tsara. Io ilay trinité ozy io. Tonga io. Jehovah ny Tompo tsara, Jesosy ny Mpiandry tsara. Atambaro ny anaran'izy roa, nanome hoe tsara tsara. Mbola aiza ny Fanahy Masina izay lazain'ny Baiboly hoe ho tonga nofo? Ny Teny dia Andriamanitra, Andriamanitra avy amin'ny Teny. Ka ny Teny ho tonga nofo. Efa nitanteraka fa zany tamin'ny andro izay, asakasaky. Izao no fiteny nahita azy soa. Izao aloha vao tena nahita ny teny hoe teny tonga nofo. Izao aloha vao nahita azy. Hosana, mbola tsy mahatsaro sambatra ve ianao miaraka amin'izao tsaratsara izao? Ao ary. Ajanontsika amin'izay izay fa hoy aho aminao hoe androany tsika hitantara ny momba anakahy amin'izay aho mba hahafantaranao ahy. Efa niseho izao tery hoe ty za ty eh, le Messie mivantana ty miboky ty. Dia mahasaky misotro ranom-bolamena masonareo aho raha mpandainga fa tsy izy. Aoka ho fatin'ity ranom-bolamena ity aho raha tsy izaho ny Messie direct ary Messie vrai Messie. Ho matin'ity ranom-bolamena ity aho. Dia nisotroko tamin'ny masonareo izay ranom-bolamena izay. Ka raha ohatra izany ka tsy izy aho dia ho fatin'ity aho. Fa raha ohatra ka tena izy marina fa vrai Messie marina ity fa tonga nofo, tena izy marina, Hitondra fitahiana ho anakahy ity ranom-bolamena sotroiko androany ity. Nisotroko teo ilay ranom-bolamena après an'iny aho nahazo fitahiana lehibe. Inona ny fitahiana goavana ny azoko? Dia izao, ilay olona faran'izay maditra, mafiatoka, efa tsisy ilana azy intsony, tsy nisy nahafolaka azy, na pasitera avy aiza, na pasitera avy aiza, tsy nisy naharesy lahatra azy, izaho no nahazo azy. Manontania anao raha avy ao Miandrivazo ao, amin'ireo miaramila mikà daholo any Miandrivazo ao na ny zandarma tsisy tsy mahalala lehilahy io. Tsisy tsy mahalala ny anarany io. Io chef cavalier zao. Zay ny anarany. Cavalier. Cavalier io. Tsy azo valiana na dahalo na malaso io na tsy fahazamanana io. Goavana io an! Raha mbola miandry vazo amin'ny zone rouge, raha avy io no mandeha, mangina daholo ny malaso. Commando io, zaho milaza aminareo. Sahala an'ity rangahy ty koa, sahala an'i ry koa. Tratrako! Nanaiky ka! Ho aiza ianao ah? Andeha ho aiza? Aleloia! Hozy izy sy ny vadiny, ela ny ela roa hozy mifanena amin'i Jesosy ty androany e! Iza koa no nanadina tao amin'i Israely sy i Paoly? Hein? Firy ny olo-matin'i Paoly? Paoly aza tena goavana be, efa namono kristianina, namono mpivavaka, namono pasitera. Io mbola tsy namono pasitera. Mbola tsy namono kristianina io. Fanahy dia ny malaso izay mifanehana aminy ka vita. Vita! Tsy mitsitsy io. Kanefa mbola goavana mihoatra an'izany Paoly Apostoly. Nanarina an'i Paoly vonoina aby na pasitera. Reo zao manakaraka ny toriteny zao, na henon'i Paoly zao nandalo ao izy, tonga dia miaraka bakany tonga dia aty ny lohanao izy eto. Natao mitsitsy Paoly zao. Nefa nifanena tamin'i Jesosy kay nandohalika omby lahy. Hein? Niaiky Paoly va tsy niaiky? Niaiky. Zay. Niaiky ka. Tena nitalaho Paoly. Fona! Miaiky ianao aho fa hitory ny anaranao aho any amin'ny synagoga. Ha! Hoy ny Jiosy, Hotorianao aiza ny anaran'i Jesosy? Torinao fiangonay? Eny, hoy Paoly, toriko. Ao, niditra ny tao synagoga i Saoly i Paoly, nitory ny anaran'i Jesosy Kristy. Namadika ny Sabata. Mafy anie namadika ny Sabata io e. Koreana nahasaky nitory an'io tao am-piangonana tao. Izaho milaza anao. Fa raha mbola kristiana tsisy nahasaky nitory ny Sabata tao am-piangonana. Natahotra aho satria ny Sabata n'Andriamanitra ny zanak'Israely. Tamin'ny andro izany, Sabata n'Andriamaniny, fa Jesosy tsy fantany izany. Jesosy Kristy avy any Nazareta, tsisy dikany amin'ny zanak'i Jiosy izany. Izaho milaza aminao fa Sabata ihany no Andriamaniny, fampianaran'i Mosesy, didy napetrak'i Jehovah tao Mosesy izany. Fa i Saoly ihany no nahasaky nitory ny Ny sabata. Ka rehefa nitory an'izany Saoly an, dia tena nangorona ry zalahy Jiosy ireo. Tena nidebobony ry zalahy tamin'ny tora-bato, vaky aby ny lohany. Maty mihitsy araka. Sady izany, ny maty ry zalahy mihitsy Paoly, nandalo fahafatesana mihitsy noho ny fitoriana io sabata sabatista io. Goavana be zalahy amin'ny sabata io. Sarotiny be zalahy Jiosy Israelianina ireo amin'io sabata io. Zay judaisme reo, judaisme. Yehoasua, opiscopo, sarotiny be regny amin'io sabata sabata io. Hoy Paoly hoe, Eh ry rahalahy, matahotra ny aminareo izy, fandrao dia ho sasa-poana ianareo. Ny andro tandremanareo, ny volana ny taona, fa ny fahotana anefa ataonareo ihany. Very nareo izy. Ajanony io, fa i Jesosy Kristy no sabata. Ny zanak'olona ny sabata manomboka izao izy. Ah, nidarohan'ny zalahy Paoly. Fa tsy niraharahan'i Paoly izany e. Lasa nitory ihany izy hatramin'ny farany. Ka tsy ino ny resako fa hoy aho hoe, nahazo fitahiana lehibe aho après nisotroako ny ranom-bolamena izany. Azoko ny ny ray aman-dreny be tany hoe, mbola nisy koa vehivavy faran'izay naditra, izay tsy nino an'izany filazantsaran'i Jesosy izany, nefa zanak'i Malagasy. Tsy mino an'izany aho. Tsy Andriamanitra izany. Inona no Andriamanitra aminao? Vola, harena, fananana, diplaoma. Tratrako koa. Eh! Avia, jereo ny masoko. Jesosy no Andriamanitra. Izy ty tonga aty. Eto ianao, hitoriako teny. Alefa ny toriteny, alefa ny toriteny. Nitomany ramatoa tao an-tranon'i madame Volonely. Vazo teo zay? Ie, tao. Nitomany. Avy aiza ny ramatoa iny? Any Vohipeno Manakara. Avy any Vohipeno. Vohipeno zany amin'ny tokony ity zany. Ndao ambany teo anao mahery anao androany. Androany tsika hahita azy. Hahita azy tsika androany. Ary miteny anao hoe tena mahafaty tokoa anao amin'i Jesosy. Izaho tompon'i Jesosy. Izaho tompon'i Jesosy. Jesosy ato anatiko. Satria mpanjakako Jesosy, Andriamanitrako Izy. Izaho koa mba Andriamanitra keliny koa. Satria iraky ny aho, solontenany aho, ary fantany ihany izaho. Izaho milaza aminao. Alefa ny toriteny. Resy lahatra ramatoa nitomany nandohalika teo nametraha-tagnana vita ny devoly lasa. Aleloia! Aleloia! Eo place ny namantsika, eo place izy. Rehefa lany ny seza, aty mbola misy seza, eto, afaka mipetraka eto, afaka mipetraka eo, fa heno vaovao avy any an-danitra nareo androany. Heno an'izany fijoroa vavolombelo izany nareo androany hoe ahoana marina zao ao an-danitra ao zao. Ahoana marina ao? Ahoana marina ny ao an.